anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Hoy ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana: Indro avoziko ny zavatra rehetra, izao no Alfa sy Omega, ny fiandohana sy ny fiafarana. Izao hanome maimaim-poana amin'ny loharaninaina ho an'izay mangetaheta. Izay maharesy no handova izany zavatra izany, ary ho Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Amen. Ry havana malala, aoka isika hisaotra sy hideran'Andriamanitra, ka hovakintsika ny Salamo 3:30, ny 1 ka hatramin'ny 12, toizana amin'ny 19 ka hatramin'ny 20. Miobiany Jehova ianareo ry olo marina, fa mendrika ataony olo mahitsy ny fiderana. Miderahany Jehova amin'ny lokanga, mankalaza azy amin'ny valitorofolo. Mihirafy rambavao azy, mitendre tsara amin'ny feo fifaliana. Fa mahitsy ny teny Jehova, ary ny asany rehetra dia mahatoky avokoa. Tia fahamarinana sy rariny izy, enika ny famondrampony Jehova ny tany, ny teny Jehova no nanaovana ny lanitra, ary ny fofinainy vavany no nanaovana ny amarony rehetra. Mampiavosany rano ao an-dranomasina ho toy ny antotan-javatra izy, mitahiry ny rano lalina ao an-trano fitehirizana izy. Aoka atahotra ny Jehova ny tany rehetra, aoka angofotra eo anatrehan'ny mponina rehetra amin'izao tontolo izao. Fa izy no niteny dia ary izany. Izy no nandidy dia nitoetra mafy izany. Jehova mahafoana ny fisainan'ny firenena samihafa, mahatsinitsinona ny hevitrin'ny olona izy. Ny fisainan'i Jehova maharitra mandrakizay, ny hevitrin'ny fony mahatratra ny taranaka faramandimby. Sambatra ny firenena izay manana ny Jehova ho Andriamaniny, dia ny olona no fidiny olovany. Indro ny mason'i Jehova mitsinjo izay matahotra azy, dia izay manantena ny famondrampony, mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry an'i Jehova famonjenantsika sy hampingantsika izy. Fa izy no hifaliany fontsika, satria ny anarany masina no hitokitsika. Jehova, aoka ny famondramponao hitoetra aminay, araka ny anantenanay anao. Amen. Ho fanoizantsika ny fideranan'Andriamanitra dia mbola ataontsika ny hira 870, edera laza hery, ny 1 sy ny 2. Sun
Ry havana malala hoy ny tompo, na aiza na aiza no iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ao afovoany aho. Koa aoka isika anatona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana mba ahazoantsika famindrapo sy ahitantsika fahasoavana. Hivavaka isika tompoko. Tompo, anandratra anao izahay ry Andriamanitra mpanjakanay eo. Sy ankalaza ny anaranao mandrakizay dory. Ankalazainao isanandro izahay sy hidera ny anaranao mandrakizay. Lehibe ianao Jehovah ka tokony hoderainay indrindra ary tsy takatry ny sainay ny fahalehibiazanao. Ny taranaka rehetra samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy ary hanambara ny asanao lehibe. Nilaza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no saintsainay. Ny herin'ny asanao matahotra no tenenin'ny olona ary ny fahalehibiazanao no holazainay sy hideranay anao. Anonona ny fahatsiarovana ny haben'ny fahatsaranao sy hioby ny fahamarinanao izahay Tompo. Amen. Ry havana malala, aoka isika nedry teny ao anatrehan'ny Tompo ka hiaiky ny fahotantsika. Mbola hiarivavaka isika. Ry Andriamanitra tsy tompam-orona sy mpanavotra anay eo. Masina ianao ka mankahala ny ratsy rehetra. Indreto ary izahay mpanota mahantra manetry tena eto anatrehanao. Nanota taminao tamin'ny teny, tamin'ny hevitra, tamin'ny fihetsika izahay, sady notoritoronina sy teraka tamin'ny heloka sy ny fahotana, ka tokony ho very sy ho eloina mandrakizay. Nefa Tompo, noho ny famindramponao lehibe sy mahagaga, dia mifona aminao amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo izahay. Amen. Ry rainay be famindrampo, mitalao aminao izahay, mamela ny elokay, diovy izahay ho afa-pahotana, sasao izahay mba ho afa-keloka, ary avozy ny fanahinay mba ho vonoka nompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahinay aminao. Amen. Anamafisantsika izany fony izany dia ataontsika ny hira fa 570 sy 700. Ny andinin'ny voalohany sy ny fahatelo. Ry Jesosy Tomponay. Ry havana malala, enoika raiso ny teny famelan-keloka avy amin'ny Tompo. Andriamanitra efa nampahamendrika antsika hanana anjara amin'ny lovan'ny olona masina eo amin'ny mazava, sady nahafaka antsika tamin'ny fahefan'ny maizina
ka namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny zanany malalany, izay ananantsika fanavotana dia ny famelana ny helontsika. Voavela ny helokareo noho ny anaran'ny Masina midy rano Tompo. Amen. Ry havana malala, eno amin'ny fanajana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Ary izao no ahafantarantsika fa mahalala azy isika dia ny fitandremana ny didiny izay manao hoe: fantatro izy, nefa tsy mitandrina ny didiny dia mampandainga ary ny marina tsy ao anatiny. Fa na iza mitandrina ny teniny dia tanteraka ao amin'ny marina tokoa ny fitiavana an'Andriamanitra. Izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho etỳ ambony tany amin'ny olona ankasitrahany. Efa namela ny helontsika Andriamanitra noho ny fahasoavany, ankehitriny ary izy dia hizara ny teniny amintsika. Noho izany, anatona azy amin'ny fifaliana isika indray ny teny. Ho fiomanantsika amin'ny vakiteny sy ny toriteny dia mbola ataontsika ny hira fa 427, ny teninao Jehova, ny andininy voalohany. Prions. Seigneur notre Dieu, par ta parole, tu as créé le monde et la vie. Merci pour ton amour et ta sagesse. Nous sommes assemblés en ta présence pour recevoir ta parole et pour l'annoncer, pour t'adorer et te louer. Tu t'es abaissé afin de nous élever. Tu t'es fait pauvre afin de nous enrichir. Tu es venu à nous afin que nous allions à toi. Tu as été homme comme nous afin de nous faire participer à la vie éternelle. Par ton Saint-Esprit, montre-nous le chemin qui mène à toi. Ouvre nos yeux à ta lumière afin que nous devenions tes témoins. Amen. Nous allons maintenant lire la parole dans Actes des Apôtres, chapitre 6, versets 1 à 7. Actes des Apôtres, chapitre 6, versets 1 à 7, au nom de Jésus. En ce temps-là, le nombre des disciples augmentait. Les hellénistes murmurèrent contre les Hébreux, parce que leurs veuves étaient négligées dans la distribution qu'ils faisaient chaque jour. Les 12 convoquèrent la multitude des disciples et dirent: Il n'est pas convenable que nous laissions la parole de Dieu pour servir aux tables. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous 7 hommes de qui l'on rende un bon témoignage, qu'ils soient pleins d'Esprit Saint et de sagesse, et qui nous chargeront de cet emploi.
Et nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministre de la parole. Cette proposition plut à toute l'assemblée. Ils élurent Étienne, homme plein de foi et d'Esprit Saint, Philippe, Prochore, Nicanor, Timon, Parménas et Nicolas, prosélytes d'Antioche. Ils les présentèrent aux apôtres, qui, après avoir prié, leur imposèrent les mains. La parole de Dieu se répandait de plus en plus. Le nombre des disciples augmentait beaucoup à Jérusalem, et une grande foule de sacrificateurs obéissait à la foi. Amen. Nous continuons notre lecture dans 1 Pierre chapitre 2 versets 4 au 9. Au nom de Jésus. Approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie et précieuse devant Dieu. Et vous-même, comme les pierres vivantes, édifiez-vous pour former une maison spirituelle, un saint sacerdoce, afin d'offrir des victimes spirituelles agréables à Dieu par Jésus-Christ. Car il est dit dans l'Écriture, « Voici, je mets en Sion une pierre angulaire, choisie, précieuse, et celui qui croit en elle ne sera point confus. » L'honneur est donc pour vous, qui croyez. Mais pour les incrédules, la pierre qu'ont rejetée ceux qui baptisaient est devenue la principale de l'angle, et une pierre d'achoppement est un rocher de scandale. Ils s'y heurtent pour n'avoir pas cru à la parole, et c'est à cela qu'ils sont destinés. Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Mbola iarahantsika manao ny hira 786 andininy faefatra mialohan'ny hitsanantsika ny filazantsara. Mbola hotoizantsika ny famakiana ny tenin'ny soratra masina arak'izay hita ao amin'ny filazantsara no soratan'i Jaona. Jaona 4:12 andininy voalohany ka hatramin'ny 12. Rehefa hitantsika izany dia ho vakiantsika ny anaran'i Jesosy. Ny nampinonan' Jesosy, ny fon'ny mpianany sy ny nilazany amin'ny fanahy masina. Aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro. Raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho. Fa andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho, dia ho avy indray ka handray anareo any amiko. Ka izay toerako no hitoeranareo koa. Ary fantatrareo koa ny lalana ho amin'izay alehako. Hoy Tomasy taminy, Tompoko, tsy fantatra izay alehanao, ka ataonay ahoana no hahafantatra ny lalana? Hoy Jesosy taminy, izaho ny lalana sy famarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha nahafantatra ianareo, dia ho nahafantatra ny raiko koa. Ary hatramin'izao dia mahafantatra azy ianareo sady efa nahita azy. Hoy Filipo taminy, Tompoko, asehoy anay ny ray dia ampy anay izay.
Hoy Jesosy taminy, Izael izay no efa nitoerako teto aminareo, ka tsy mbola fantatrao ihany va aho Filipo? Izay nahita ahy dia nahita ny Ray. Koa ahoana no anaovanareo hoe asehoy anay ny Ray? Tsy mino va ianao fa izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko? Ny teny izay lazaiko aminareo dia tsy avy amiko izany lazaiko izany, fa ny Ray no mitoetra ato amiko no manao ny asa. Minoa ahy fa izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato amiko. Fa raha tsy izany dia minoa ahy noho ny asa ihany aza. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay minoa ahy, ny asa ataoko no ataony koa, ary anao asa lehibe noho izany aza izy, satria izaho izay mankany amin'ny Ray. Isaorana ny Andriamanitra noho ny teny izay nozaraina. Amen. Mialohan'ny andrenesantsika ny hafatra izay nalaina tamin'ny tenin'Andriamanitra izay nivakiana tamintsika teo, hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra, dia mbola iarahantsika manao ny fanekempinoana kristianina. Mino an'Andriamanitra ray tsy toa, mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy, zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitorotoroina tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjiny, nijaly raha nanapaka amin'ny Pôntio Pilato, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any no iavian'ny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, ary ny fiaina mandrakizay. Amen. Prions. Ô notre Seigneur et notre Dieu, tu es plein de gloire, d'honneur et de puissance. Merci Seigneur de nous avoir permis de te louer et de te glorifier. Merci Seigneur de nous avoir aussi permis d'écouter la prédication d'aujourd'hui. Ô Saint-Esprit, guide-nous afin que nous soyons à ton écoute. Amen. Miarabantsika fiangonana izay nahatratra an'izao alahady faefatra ao aorianan'ny Paska izao. Miaraba koa ny sekoly alahady izay mitarika ny fotoana. Izao dia manasa antsika hivavaka. Tompo misaotra anao zahay, omenao fotoana, ahafahanay mitoetra eo an-tongotrao, hiaino ny teninao. Koa mangataka ny fanahinao masina izahay, mba ho arotsaka ao aminay, anokatra ny foamam-panahinay, andrasanay tokoa amin'ny fankasitrahana, izany teninao izany, dia ny sitraponao izay tsara sady ankasitrahana no marina ho anay. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny epistily nosoratan'i Petera izay efa novakiana tamintsika teo, no iarahantsika maka afatra amin'ity alahady ity. Ary ampitondraintsika ny lohateny hoe Kristy vato velona, fototra iorenana sy itombon'ny fiangonana. Petera manoratra ampaherin'ny olom-boafidy na ny kristianina any am-pelezana any Asia Mineura, izay Turkia amin'izao fotoana izao. Mandalo fizan-toetra mamay izy ireo, araka ny vakintsika izany any amin'ny toko 4:12 sy ny manaraka amin'ity epistily voalohany nosoratan'ny Petera ity. Sady manoratra ihany koa Petera manentana ny kristianina handeha hitondra tena mifanaraka amin'ny filazantsara. Tonga ho antsika koa amin'ny confinement misy antsika avy, izany taratasin'ny Petera izany. Hoy izy ao amin'ny toko voalohany ka ny 4:12 hatramin'ny 4:20 sy ny 4:20 hatramin'ny 5:20. Tahaka ny zanaka manoa, tsy mitondra tena araka ny filanareo fahiny tamin'ny tsy fahalalànareo,
fa araka ny famasinana ilay ny antso anareo dia aoka mba ho masina koa ianareo amin'ny fitondrantena rehetra, satria voasoratra hoe ho masina ianareo satria masina ao. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondrantena adala izay azonareo tamin'ny entin-drazana, fa ny rasoany Kristy toy ny ran'ny zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy pentipentina. Atondro ny Petera amin'ity anjara teksta ho antsika androany ity, ny ahafahantsika miaina izany, dia ny fanatonana ny Kristy vato velona sy ny fifandraisana aminy mba ho tonga vato velona tahaka azy koa isika, ka hitsangana hiorina ho fiangonana velona manambara ny hatsaran'ilay Kristy vato velona tompo sy mpamonjy antsika. Vato velona no anononan'ny Petera ny Jesosy tompo, fanononana nalainy avy tao amin'ny testameta taloha, tao amin'ny bokin'i Isaia 8:20 ka ny 9:40 manao hoe: indro mametraka fehizoro ao ziona aho, dia vato voafidy sady tsara ary izay mino azy tsy homenatra. Teny faminaninany amin'ny Mesia. Ilazan'ny Petera fa Jesosy tompo no ilay Mesia ambarany teny faminaniana. Vato velona voafidin'Andriamanitra ankasitrahany. Tsaroana ny teny nataon'Andriamanitra ny amin'ny Jesosy raha niova tarehy teny an-tendrombohitra izy, ary henon'ny Petera sy Jaona ary Jakoba tsara izay nanao hoe: ity no zanako voafidiko, izy no henoy. Lioka 5:5 ka ny 5:30. Ambara eto koa fa fehizoro ity vato velona ity. Ny atao hoe fehizoro dia vato fanorenana alatsaka alohan'ny hanainganany rindrina. Arak'izany, Kristy vato velona no fototra fanorenana antoka hianteherana ampamafiorina tsara ny mino sy ny fiangonana, mba tsy ho voahozongozona na hianjera na ho simba na inona miatra aminy. Kristy vato velona, vato tsara, soa, no izy velona sady mamelona. Toa ohatrany misy mifanohitra ihany raha ny amin'ny masain'ny maha-olona ny hoe vato velona. Ny vato tsinona amin'ny mahavato azy, tsy mihetsika, tsy miaina, toy ny maty. Anefa tsy mifanohitra velively, satria Jesosy Kristy tompo manana ny fahefana manangana ny maty. Fantatsika tsara ny tantaran'ny Lazarosy, anadahany Marta sy Maria, voasoratra ao amin'ny Jaona 1:12. Ary vao tsy ela isika no niarana ankalazan'ny Paska, andro lehibe ho antsika mino, nandresen'i Jesosy tompontsika ny fahafatesana, ilay fahavalo farany tsy maintsy noresena. Ka izay mino ny Jesosy Kristy vato velona dia mandray mandova izany soa sy fahatsarana rehetra avy amin'izany, ary lasa vato velona tahaka azy, fa efa natsangany avy tao amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana, dia fiainana be dia be. Ho an'izay tsy mino kosa, araka ny teny nalain'ny Petera avy tao amin'ny Salamo 7:20 ka ny 2:20 sy ny Isaia 9:4 ka ny 4:40. Kristy vato velona dia tonga fahatafitoinana ho azy, izany hoe mitondra ho amin'ny fahafatesana sy ny fahaverezana mandrakizay, raha sanatria ka mitoetra miziriziry tsy mety mino an'i Kristy izy. Indrisy, toa ny fariseo sy ny mpanora-dalàna, dia maro ny olona tsy mino
tsy manaiky an' Jesosy Tompo ho ilay Kristy vato velona voafidin'Andriamanitra amonjy sy hanafaka izao tontolo izao amin'ny fahotany. Lazainy eo amin'ny 14 amin'ny epistily ho antsika ity fa avy ao amin'ny Jesosy Kristy Tompo vato fehizoro no ampiorina sy ampitombo ny mino izay atsangana tahaka ny vato velona ho tonga trano fanahy na tempoly na fiangonana velona hanaovana fisoronana masina sy fanatim-panahy sitrak'Andriamanitra. Izay no ambarantsika amin'ny fanekempinoana isan'Alahady hoe fiangonana masina manerana izao tontolo izao. Tsy trano fiangonana nataon'ny tanan'olona fa trano fanahy fiombonan'ny mino rehetra izay tonga vato velona miorina miombonaina ao amin'ny Kristy vato velona. Ka tsy ny samy maizy azy ireo tsirairay avy intsony na ny samy sitrapony no iainany sy andehanany, fa izay ambarany Kristy izay tonga velona ao anatiny. Tsy izay tia ny nofony sy ny filany intsony no ankamaminy sy katsainy, fa fiainam-baovao hitarihan'ny fanahin'ny Kristy vato velona azy nataon'Andriamanitra ao anatiny. Izany indrindra no anentanan'ny Petera ny kristianina hanatona, hazoto hanatona, hiombonaina tsy tapaka, hiaino, hiresaka, hikatsaka izay sitrapon'i Jesosy Kristy Tompo, dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Hoy ny voasoratra ao amin'ny epistily ao amin'ny Hebreo hoe: koa aoka isika hanatona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fasahiana mba hahazoantsika famindram-po sy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahory. Dia aoka isika hanatona amin'ny fo marina sy amin'ny fatokiana be avy amin'ny finoana, manana fo voadio ho afaka amin'ny fieritreretana ratsy sy tena voasasa tamin'ny rano madio. Koa amin'izany dia mavonjy tokoa izay manatona an'Andriamanitra amin'ny alalany izy, satria velona mandrakizay hanao fifonana ho azy. Hebreo 4:4-20, 10:12-20 ary 7:15-20. Ny fiangonana izay fiombonan'ny mino dia taranaka novidian'Andriamanitra ho fanjakam-pisorona firenena masina. Paoly apôstôly any amin'ny epistily ho an'ny Romanina manentana mangataka ny kristianina hoe noho ny famindram-pon'Andriamanitra mba ho atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety atao izany. Ka tsy anarahana intsony ny fanaony izao tontolo izao, fa hiova amin'ny fanavaozana ny saina, azoana mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Fa efa olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany ny mino dia ny fiangonana izany, mba hanambara ny hatsaran'ilay ny antso azy hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Eto am-pamaranana dia mitodika amintsika ny tenin'Andriamanitra ry havana. Kristy vato velona ve no tena fototra iorenan'ny fiainantsika? Kristy vato velona ve no tena fototra iorenan'ny fiainan'ny ankonantsika? Kristy vato velona ve no iorenan'ny fiainan'ny fiangonantsika? Manambara ny hatsaran'ilay ny antso antsika niala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga ve ny fiainantsika sy ny ankonantsika ary ny fiangonana misy antsika? Handeha hifanometanana isika hiaraka handiny tena sy hivavaka isika.
Tompo, indreto izahay mifanometanana manatona eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Mangayay manoloana ny teninao, matsiaro ny tsy fahatanterahanay, matsiaro ny fabangana, tsy famendrehana manoloana n'izany teninao izany. Ary noho ny fatokianay anao ilay Andriamanitra mpamindra fo, mpamela heloka ho an'izay rehetra miaiky ny tsy fahatanterahany, dia say tokoa izahay mamela ny helokay Tompo, ary mangataka ny asan'ny fanahinao mba andoro izay rehetra tsy mbola manome voninahitra anao eo amin'ny fiainanay ka tsy hahatonga anay ho vato velona tahaka anao. Mangataka anao izay mba hanongotanao izay rehetra tsy nambolenao ao anatin'ny fiainanay. Fampio kosa izahay mba hitombonay ho vato velona, manambara tokoa ny hatsaranao, fiangonana masina ankasitrahanao. Izany Tompo no etaetanay sy izay fantatrao fa mahasoa anay tsy voatononay, dia irina indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mbola iaraka ivavaka isika tompoko. Seigneur, nous te remercions pour cette journée que tu nous as donnée aujourd'hui, un dimanche dédié aux enfants de l'AFP à Matour. Aide-nous à grandir dans la foi, à suivre tes pas pour ne pas succomber dans la délinquance par ton Esprit Saint. Apprends-nous à vivre de ta parole chaque jour, car ta parole est la vie et la vérité. Nous prions pour que ce ministère continue d'exister au sein de cette Église. Bénis les parents et les moniteurs pour qu'ils aient la force et la volonté dans notre accompagnement et notre éducation spirituelle. Nous te demandons aussi de guérir les malades, de donner la force et la motivation aux soignants, soulage les personnes en fin de vie et réconforte ceux qui ont perdu leurs proches. Nous te demandons de nous protéger et de cesser la pandémie du Covid-19 dans le monde entier. Bénis notre pays Madagascar, qui rencontre en ce moment des difficultés quotidiennes comme la famine et la pauvreté. Nous mettons la vie du peuple malgache entre tes mains pour qu'il reçoive ta grâce, ta bénédiction, pour que ta bonté lui redonne la joie de vivre, surtout les enfants comme nous. Ufaranatik izan amnivavakana penarantup. Reina izanedanch. Umasin nanyen yenarano. Uturanyen nifanzakano. Aton anyen isichapuno. Eti atan ta kamnanedanch. Umewanayanyu. Nian nasa azawanai. Armamela nulkai. Ta kanina melanau izay melukatamnei. Azamtunjanei amtfakapana. Famanafanei amrats. Fanau nifanzakan sinier ar nivonina majakzei. Amen.
Mialohan'ny tsodrano dia rahantsika manao ny hira faha 8 sy 800 eo an-tratranao Jesosy ny andinin'ny voalohany, ary ao aorianan'ny tsodrano ny hira faha 350 sy 700 tiako niaraka aminao Jesosy ny andinin'ny voalohany sy ny andininy faha 4. Raisoara ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika. Hitay anareo aneny Tompo ka hiaro anareo. Hampamirapiratra ny tavany aminareo aneny Tompo ka hiantra anareo. Ary hanandratra ny tavany aminareo aneny Tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompoa ny Tompo.